Ampitiavana no anolorana ny araba topoko lasy topoko vavy fioatsika ny tokatrano any izay manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ma-TV asaina indray ianao anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy amin'ity takariva ity ny lafim-baovao mahakasika indrindra ny akon'ilay lozam-pifamoivoizana izay namoizana ain'olona maro tetsy Ankazobe mitohy hatrany ny fanadihadiana ao anatin'ny raharaha iny ankoatran'izay ihany koa ny eo amin'ny tontolon'ny fitsarana ny tsy fisina maromaro triraisana eo amin'ny soltenan'ny fitondram-panjakana sy ny syndicat mpitsareta Madagasikara raha mihaona izy ireo kalbaolana momba ny zava-misy izay iaina amin'ny SMM eto Madagasikara ny mahakasika ny fanatanjahantena sy ny sehatra sosialy ihany koa dia tsy adino no mitondra izany amintsika Mitohy ny fanadihadiana taorian'ilay loza izay namoizana ain'olona maro tetsy Ankazobe nitondra ny fahitana mombamomba ilay fiarakodia lehibe boinina ho isika ny teo anivon'ny toerana fitsarana ny fiara etsy alarobia Nambarany tao anatin'izany fa taona maromaro zay no tsy nahazo ny antsointsika hoe visite teknika ny fiarabe nitondra olona maro ho iazo ny mahajanga iny ary voatery nijanona moa zany satria nitera-doza teo Ankazobe raha tsika ny fanadihadiana Efa lany fizahana ara-teknika na visite teknika hatramin'ny volana febroary 2024 lay fiarabe nitera-doza ka nafatesan'olona maro tetsy Ankazobe ny voalohany herinandro teo nitondra fanazavana mikasika izany androany ny lehiben'ny toerana fitsarana fiara etsy alarobia ny colonel Dgsr Nitondra tsy hita mihitsy efa tsy tetsy amin'ny toerana fitsarana fiara tetsy nansana ny mombamomba n'ity fiara ity ny tilatsipina manokana ety ihany koa rehefa nisioloza moa dia tsy maintsy mandray ny fiepetra ny tompona andraikitra nojerena daholy ny mombany antsipriany taratasy ny fiara io verifiena tany tamataly satria nanao vatsy taxibosy vatsy izy io daholo jerena tany amin'ny centre ny tamatavy tsy fiseany mihitsy le fiara jerena tany atsiromandidy tsy fiseany mihitsy le fiara jerena ny tany mazenga tsisy fisen'le fiara ny eto Antananarivo teny anany sana ihany no namitana ny momba ny fiara farany zay visite ny farany zay nandalovany taty aminay tamin'izay zay nisany mahagaganay dia tamin'ny 29 octobre 2014 izy no nandeha farany dia lany lay visite zany any amin'ny 28 février 2015 mety ho antony sy nahatonga ny loza ihany koa dia ny famaroan'ny olona no entiny ity fiara fitanterana ity ho iatrany lehibe ny toerana fitsarana fiarakodia efa ho avy roa eny ny isa ho ny olona tokony ho entina no tao anatin'ity fiara ity raha ny fanazavana trandy io fiara io dia nomeny fanjakana zany hoe nandalo fandraisana ara-teknika taty aminay dia nomeny fanjakana place assise na ny toerana azo entiny olona azo entiny dia 79 place no azo entiny fiara io 79 place ny azo entiny fiara io ny lanja ny entana azo entiny dia une tonne 970 izay ny autoriseny fanjakana ny ao anatin'ny code de la route nefa dia miteny mazava ny ao anatin'ny arrêté 1174 ny autoriseny fanjakana ny lanjan'ny olona dia 60 kilo miampy 10 kilo petit colis na ozytsika hoe agasamaina zany hoe 70 kilo zany ny autoriseny fanjakana ho any fitateram-bahoaka rehetrarehetra ninonino fitateram-bahoaka raha ataony kajy tsotsotra 140 personnes fois 70 nanome 9800 kilo zany lanjany olona fotsiny tao anatin'ny fiara lanjany olona fotsiny mbola tsy miresaka ny entantsika nefa ny autorisena ny fanjakana dia 5530 kilo ny antsony rehetra hiandry ny valin'ny fanadihadiana atao kosa ity lehibe ny toerana fitsarana fiara ity alohan'ny ilazana hoe iza no diso tao anatiny ity loza nahatsiravina ity efa eny ampelantanany mpanao fampitorana ny raharaha iny ka inona fa ho hita tsy ho ela ny tena marina